Manolotra ny arahaba tompoko. Saika mbola azo vahana hatrany aloha ny varatra raha ho amin'ny rahampitso, fa hihamalefaka miandalana kosa izay manomboka ny alahady mankany amin'ny fiandohan'ny herinandro. Vokatr'izay indrindra dia saika ho hita taratra eny foana ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na Anjombona, mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mihazo ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa noho ny fikorontanana izay misy any ambony tsy taka-maso na ilay antsoina hoe perturbation en altitude dia tombanana hitoetra indray ny orana tandrifin-drahona indrindra amin'ny tolakandro na ny alina any amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany sy ny atitaniny ny faritry Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Raha mahakasika ny maripana indray dia hisy fidinana ny maripana ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy fa vinavinaina hisy fiakaran'ny miandalana izay manomboka amin'ny alahady na ny alatsinainy ho avy izao. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Andrahona mety arahana orana somary miatoato amin'ny ankapobeny ny any amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Mpaka hatrany Taolagnaro. Andrahona na Anjombona mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy hoy ato eo ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Mipaka hatrany amin'ny faritr'i Sava. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy eo foana ny orana malefaka somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na Anjombona, mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Sofia. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany koa any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia tombanana hitoetra ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritr'i Bongolava, ny ilany andrefan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, ny atitaniny ny faritra Atsimo Andrefana, Menabe, ary ny atitaniny ny faritr'i Melaky. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray dia manodidina amin'ny 11 hatramin'ny 20 degre ho an'ny afovoantany, 19 hatramin'ny 29 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mety ho tafakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy any amin'ny manodidina ny Mampikony. Ny vinantoetry ny andro, ny alahady kosa indray ary dia mbola ho hita taratra eny foana aloha ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana manomboka any Sava hatrany Taolagnaro. Mety hisy tandrifin-drahona ihany koa ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy. Ny faritra hafa maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina an-drahona. Mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny faritr'i Bongolava, Betsiboka, Melaky, Boeny ary ny morontsiraky ny faritr'i Sofia mihazo an'i Nosy Be sy Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia eo amin'ny 8 hatramin'ny 24 degre ny maripana ho an'ny afovoantany, 19 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa mety ho tafakatra hatramin'ny 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Boeny. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy ary no hamaranantsika azy, dia saika miha-maina aloha ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara, na izany na tsy izany, mety hisy orana malefaka hiserana ihany ny vao maraina be na ny alina any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, torak'izay ihany koa moa ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa, maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina, any amin'ny tapany atsimon'ny afovoantany sy ny faritra atsimon'ny Nosy iny. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoantany, 19 hatramin'ny 27 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy dia misy fiovana misongadina any amin'ny faritr'i Betsiboka fa saika eo amin'ny 35 degre eo foana ny maripana ambony. indrindra. Izay mahakasika ny toetry ny andro, fa araka ny efa mahazatra anao, rehefa zoma toy izao dia indro atolotra anao indray ny tahan'ny fahalotoan-drivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Raha tazantsika amin'ny kisary izao dia saika antonony amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan-drivotra teto Antananarivo. Manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy no jerena dia vinavinaina hijanona ho amin'ny antonony hatrany ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra ento Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty Madagasikara dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.